Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sanjivaky tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Diploa ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara nanolotra ny ainy olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabarson eto amin'ny radio fania. Ny hevitro ny tompo dia hevitro mampiadana fa tsy mampahory. Iantsoa ianareo ary ihaino anareo aho. Hampodiko avy amin'ny tany rehetra ny babo aminareo. Nalainy tao amin'ny bokin'i Jeremia mpaminany toko fahasivy amby roapolo. Ravoravo sady falifaly mahatriky salama akory aby antsika jiaby agnatao an-tokantrano agny. Feno tsikitsiky ombana Frary Antsoa ho antsika jiaby no manasa antsika hagnaraka hatranyantrany ny toroteny ndraiky fampianarana hoentiny ray aman-drenintsika. Manoloanareo vaky teny masina samihafa atolotry l'eglizy amintsika iny any ity, ary amena antsika ny lohahevitry lehibe dia ny hoe azahoana sambarana ny miasa amin'ny kerim-po. Noho izaigny andeha ary antsika hagnaraka izay fampianaran'ny eglizy hoentiny ray aman-drenintsika amintsika izegny, fa indrindra hihaino izany ampitiavana, ampinoana ary amin'ny fanantenana isika. Kalazana ny tenin'Andriamanitra vaky teny masina voalohany boky oabolana. Iza no mba mety mahita vehivavy mahery fo mihoatra lavitra noho ny amin'ny voangy ny tombony? Matoky azy ny fony lahy ary tsy mba andao azy ny tombony miditra. Soa no ataony aminy fa tsy mba ratsy amin'ny andro rehetra iainany. Mamory ny volon'ondry amandrongony izy dia miasa ankafaliana amin'ny tanany. Mandray ny fiazona mboavoa ny tanany ary miazona ny ampela ny ratsan-tanany. Manatsato tanana amin'ny ory izy ary mamela tanana amin'ny mahantra. Fitaka ny bika soa, zava-poana ny hatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra ny tompo ihany no deraina. Aoka ny vokatra avy amin'ny tanany omena azy, ary aoka hitory fiderana eo ambavahady ny asany. Izany ary ny teny ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Isany mamboly, isany mamboly.
Teny masina faharoa, taratasy voalohany masin-dapoly apostoly ho an'ny kristiana tany Tesalônika. Ry kristiana havana, ny amin'ny andro sy ny fotoana iavian'ny tompo, tia tsy ilaina akory ny anoratana izany aminareo. Satria efa mahalala marina raha teo ianareo, fa ho avy toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andron'ny tompo. Amin'ilay anaovan'ny olona hoe fiadanana sy fandriam-pahalemana ra izany. Iny indrindra no ilasan'ny fandringanana tampoko amin'izy ireo. Tahaka ny fiesen-jaza amin'ny bevoka, ka tsy ho afa-mandositra izy. Ianareo anefa ry kristiana havana, dia tsy mba ho amaizina, ka tsy mba hanapoka anareo toy ny mpangalatra izany andro izany. Fa zanaky ny mazava avokoa ianareo. Ary zanaky ny andro kosa, tsy misy any alina isika na any maizina akory, koa aza mba matory tahaka ny sasany isika, fa aoka hiaritory sy hifady hanina. Izany ary ny teniny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Iombatsika mianakavana ny tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evanjely masina nisoratan'ny masinday Matio voninahitra ny ho anao ry tompo. Tamin'ny izany andro izany, Jesosy nilaza ity fanoharana ity tamin'ny mpianana nanao hoe: nisy lehilahy anankiray andeha hivahiny ka niantso ny mpanompony sy nametraka ny fananany taminy. Ny anankiray nomeny talenta dimy, ny anankiray roa ary ny anankiray araiky. Samby araka ny fahaizany avy, dia lasa nandeha izy. Ilay nandray talenta dimy dia nandeha nampiasa izany ka nahazo tombom-barotra dimy koa. Toraka izany, ilay nandray roa dia nahazo tombom-barotra roa. Fa ilay tsy nandray afa-tsy talenta iray kosa, nandeha niady tany dia nalevy ny tao ny volan'ny tompony.
no ny ela dia niverina ny tompon'ireo mpanompo ireo ka nampamoaka azy ny amin'ny volany. Dia nanatona ilay nandray talenta dimy, nitondra talenta dimy hafa koa ka nanao hoe: talenta dimy tompoko no napetrako tamiko ary indreto nahazo tompom-barotra talenta dimy koa aho. Dia hoy ny tompony taminy: tsara izany, re mpanompo tsara sy matoky, no ianao nahatoky tamin'ny kely dia ataoko mpitantagna ny be ianao, miaraha mifaly amin'ny tomponao. Ary nanatona koa ilay nandray talenta roa, dia nanao hoe: talenta roa tompoko no napetrako tamiko ary indro nahazo tompom-barotra roa hafa aho. Dia hoy ny tompony taminy: tsara izany, re mpanompo tsara sy matoky, no ianao nahatoky tamin'ny kely dia ataoko mpitantagna ny be ianao, miaraha mifaly amin'ny tomponao. Dia mba nanatona kosa ilay tsy nandray afa-tsy talenta iray ka nanao hoe: tompoko, fantatro fa olona loza be anao fa mijinjy amin'izay tsy namafazanao ary manangona amin'izay tsy nanahafanao, ka natahotra aho. Dia lasa naleviko tany anatin'ny tany ny talentanao ka indro averiko aminao ny anao. Namaly ilay tompony ka nanao taminy hoe: ry mpanompo ratsy sady kamo, fantatrao fa mijinjy amin'izay tsy namafazako aho ary manangona amin'izay tsy nanahafako koa. Tokony ho napetrako tany amin'ny mpampanagna ny volako ary rehefa tonga aho dia ho nandray ny ahy mba minjanany. Alao ary ny talenta any amin'io ka omeo an'ilay manana talenta folo, fa izay manana no omena ka anambe izy, fa izay tsy manana kosa dia alaina aminy mba amin'izay ananany azy. Ary ilay mpanompo tsy vanokoinina dia ario any amin'ny maizina any, agny no hoisy fitomaniana sy fikotroha nify. Izany ary ny tenin'ny tompo, derany ho anao ry Kristy. Kristiana avy malala, efa voalazantsika tamin'ny alahady lasa teo fa ankoatra ny mahavolana novambra, volana tserovana manokana ireo avantsika ny loha lalana antsika, dia izao volana novambra faraparan'izao ihany koa no amaranana ny taona liturgika, ka hidirantsika amin'ny taona liturgika vaovao. Ka izay indrindra, araka ny averimberintsika matetika, liturgia dia manabe, mampianatra ary marina ka manambara ny finoana ary afahantsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra. Ka izay indrindra ary, amin'izao faraparan'ny taona liturgika zao dia tariti ny eglizy sika amin'ny alalan'ireo vakiteny mba hibanjina an'izay fiainakoho avy izay, anampyasika zany ireo vakiteny andinika ny fiefarahan'ny fiainantsika. Ary efa nasongadintsika tsara zay tamin'ny alahady farany lasa teo, satria araka ny nanompisika azy izay no ariana dia misy fiefarahana, ary izay Andriamanitra irery ihany izay sy nisy ny andohana ary tsy misy fiefarahana no tsy misy fetra izany. Noho izany ry kristianina avy malala, ny iriny eglizy ampianarina antsika amin'ny alalan'ireo vakiteny arosiny amintsika fa indrindra amin'izao lahady fahatelopolo telo amby mandavataona izao, izany hoe amin'ny alahady ho avy dia mankalazan'ny Kristy mpanjaka sika, izay manambara fa izy ny
alpha sy omega ary manambara fa ao aminy tsy mesia farantsika izy ny mpanjaka an'izao rehetra izao ka manomana antsika amin'izay fiefarahana izay sika ka tiany eglizy ary sika ary naverimberintsika tamin'ny alahady teo izao fiainantsika zao no entisika miatrika an'izay fiaina ko avy izay zany hoe i kristy mpiarabelona eto sika dia miarabelona amin'ny kristy amin'ny fiaina ko avy izany hoe hoeovy tokoa isika eglizy olona velona eglizy velona velomin'ny batemy miombina miara-dalana mandray an-tanana iraina ho misionera ho tabernakla velona oka azava isika ilay teny averimberintsika matetika ary irisika mba slogan anio no avy fa sy maray arakaraka ny fiheverantsika ny fiefarahantsika ary no entisika dia n'izao mamolavola ny any ny fiainantsika ny anio an'izao fiainana izao raha sika mieritreritra fa sy misy antenaina aorianan'izao fiainana izao dia azagaga raha mahay manararoatra an'izao sika ka ny fahendren'izao tontolo izao no entisika mamolavola ny fiainantsika andavanandro fa raha isika kosa mihevitra ary matoky fa misy ny fiainako avy ary zay ny fahasambarana dia volavola isika arak'izay fiainana ho avy zay ny fiainantsika zany hoe ny fiainako avy dia fiainana miombina amin'andriamanitra miaraka amin'ny olo-masina masina ho isika zay miombina amin'andriamanitra ka ny fiainantsika eto dia fiainana iazahsika iombonana amin'andriamanitra ary zay no lazaisika hoe manao ny asan'andriamanitra zany hoe ao anatin'ny fahamarina ao anatin'ny fampanjakana ny rariny tsy nisiny ao anatin'ny fifankatiavana ao anatin'ny fifampisinginana ary zay mezaka ataosika miatrika an'izao sinoda izao mba ho isy ny fivampenatra mahery vaika ka iova ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary ka toy izay ho fahavalo ny zavaboary dia mpiavana indray amin'ny zavaboary sika ka mikolokolo sy miaro azy araka ny vokation nametrahan'andriamanitra sika tao amin'ny sany edena zany hoe ao amin'ny tranobe iombonana ka raha izay koa ny fifandraisantsika samisika satria olo raika isika no arian'andriamanitra hitoviendrika amin'andriamanitra isika sikiraikiraiky ka noho izany mifampisimbina mifanasoa ary mikasaka ny soiombonana ka raka izay koa ny mitondra asika amin'ny fifandraisana vaovao amin'andriamanitra ka ampiavanina amin'andriamanitra isika ary dia lavitra amin'izay ny herisetra lavitra ny fanelikiliana lavitra ny fiainana izay anjakany herisetra sy ny fifanapitehana fa fifanazana sy fifanasoavana no manjaka teny izao ary iombona asika amin'ny fiainana ho avy ka izay indrindra no tiany eglizy ambara fa indrindra ny evanjely androany izay mirisaka momba ny virginy adala sy ny virginy endry izay mampisongadina n'izay nylazaisika teo ny virginy adala variana mieritreritra n'izay rindrarindra n'izao tontolo izao satria sy ny eritreritra fa ho isy fiefarana dia lany ny solika fa ny virginy endry kosa dia efa miomana ny ho avy izay izany hoe ny fiainany dia efa ao anatin'izay fiainako avy izay ka izay indrindra ry kristianina havana aoka ry sika andinika sara ireo vakiteny telo izay arosy ny eglizy androany fa indrindra amin'izao fotoana misy ny krizy izay mitaky safidy safidy hoe nytiany eglizy ho sapasika izany hoe hiaraka amin'ny adala ve sika tsy mieritreritra fa miatrika ny fiainana amin'izao ka rehefa tonga ny krizy dia eo vao mandondom-baravara nefa araka ny averisika matetika ny nenina sy ananatra fa aoriana andasa ary dia izay nahatonga ny io fanoaran'i jesoa hoe virginy adala sy ny virginy endry kosa dia noho n'izay fahendrena ao amin'izay dia mandinika sara ny zava-misy ka io zava-misy io no entiny amolavolan'ny fiainany ary anomanany ho avy anio tokoa no avy fa tsy maray ka dia ary ho jeresika ry kristianina havana ireo vakiteny arosy ny eglizy amin'izao alahady fa telo amin'ny telopolo mandavataona izao fa indrindra moa araka ny voalazasika teo ny evanjely izay enisika fa aoka isika ahay ampiasa ny talentasika ireo fanomezan'andriamanitra hikarakarahasika hikolokoloasika ny fiainantsika ny tranobe iombonana ny fifandraisasika amin'ny zavaboary ny fifandraisasika isika samisika fifandraisana amin'ny andriamanitra fa indrindra ny fifandraisasika samisika ka izay ny mapitrasika amin'izao fizanonana fahatelo izay etrehsika manomboka amin'io taompikatroana zany hoe taona litorgika izay tomboka amin'izao aorianany kristy mpanjaka dia efa mampiditra asika zany ny evanjely raha fitinina manko ny evanjely ny any ity dia aoka ireo fanomezan'andriamanitra ireo talenta ananantsika jiaby hoentisika hifanasoavana hoentisika hifampisi
simbina aoka isika hikasaka amin'ny lalan'ireo talenta omen'Andriamanitra antsika, hikasaka mandrakariva ny soiombonana, hiaro mandrakariva ny fananany ombonana, hanatsara mandrakariva ny fiainantsika ka hitondra antsika amin'ny hasambarana tenin'izao ary manomana antsika amin'ny hasambarana mandrakizay rehefa tonga izay fotoana izay. Raha atao teny hafa izay dia aoka anao ny asan'Andriamanitra antsika ka Andriamanitra anao ny asantsika. Ka ho indrindra ny vakiteny voalohany ny bokyny ombolana manambara amintsika an'ilay vehivavy voalaza io ao amin'ny ho vakiteny voalohany io, dia tsy iza fa isika eo anatrehan'Andriamanitra, ho vehivavy mahery fo, mahay mikarakara, mikolokolo anytitrany be iombonany ity, ka amokatra, amokatra tokoa ary amokatra ho an'ny be siny maro araka ny teny averimberintsika ary lazaisika fa indrindra taorinan'izay fizanonana faharoa tamin'ny sinoda izay, ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be siny maro. Arena voalohany dia oka ho fantatra sika fa isika olombelona io no arian'Andriamanitra hikarakara sy kolokolo anytitrany be iombonana ity, ka hokary isika hamokatra tsara arakindreo talenta omeny Andriamanitra sika, ka aoka ho lavitra ny fitiavatena sika, ho lavitra ny fielonana, ka sy fanarasy sy fanapoto fa kosa ho antsika amin'ny fitiavana marina ilay fihavanana irisika tokoa, dia ilay fihavanana sady kristianina no malagasy, ka ao anatin'izay fiombonana izay no ifampikarakara sika araka ny vakiteny voalohany io, alala tanana amin'ny mahantra maro karazana ny fahantrana mety mikika sika, ka izay indrindra no afatra ataon'ny masin-dahapaoly amintsika ny amin'ny andro sy ny fotoana iavian'ny tompo, dia sy ilay nakory ny anoratana izany aminareo satria efa malala marina raha teo anareo fa ho avy toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andron'ny tompo. Ka hokary ararotisika izao fiainana izao, iomanantsika amin'izay fietrehana, an'izay fiefarahana izay, izao fiainana izao dia anomanantsika an'izay fiainakoavy izay hoy masin-dahapaoly araka ny vakiteny vonrenesika teo. Sy midika izany fa mahafantatra ny zavatra mitranga amin'ny ho avy isika, sy hoe ho fantatrasika ny ora sy ny fotoana, sy ho fantatrasika izany satria araka ny voalaza teo ho avy toy ny mpangalatra izy, fa fantatrasika hoe hoy sy angalatra amin'ity fiainantsika ity, izany hoe ny fiainana mandrakizay, ka oka ararotisika ty fiainantsika ty hikarakarahsika an'izay fiainako avy izay, ka nahatonga aza izy na tsy tonga izy dia efa afaka miatrika azy isika, izany hoe tsy afaka mipetrapetra posiny sika amin'izao andro izao ary izay niezaka ataosika amin'izao sinoda izao, nefa sy hoe hipetrapetraka, sy hoe hiasa ho an'ny tena fosiny, fa hiaraka hiasa, hiaraka hifanasoa ary izay ny ma olo raika sika, ho fianakavimben'Andriamanitra sika, ho fratele toty sika, ka afaka hiatrika an'izay fanasana mandrakizay izay. Izay no ampianarin'ny Kristy amintsika bebe koa ao amin'ny evanjely ny any ity amin'ny fanoharana mikasika ny talenta omen'Andriamanitra sika, sy ho talenta ho tehirizina ao am-paosy, ho tehirizina ho ao noho ny fitiavatena, na noho ny fialona, na noho ny avinavina, na noho ny afisifisena, fa talenta fanomezan'Andriamanitra, fahasoavana omen'Andriamanitra sika, ka tsy maintsy ampamokarana araka lazaisika arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be siny maro, sy ampamokatra ao angonina ho anao samyrery, fa hoentina hifanasoavana, hikasahana ny soiombonana, hampanjakana ny rariny sy ny isiny, ka amin'izay afaka miadana ny fianakavimben'Andriamanitra, mampitombo ny talenta raha manorina ny kolokolo anytitrany be iombonana ity sika, fa indrindra ho tonga izao ny vanim-potoana anaovasika, izay indrindra ararotisika izao vanim-potoana hidirasika amin'ny taom-pikatroana vaovao amin'ny taona liturgika vaovao, ary anomboasika raha teo koa ny taom-pikatroana anaovana ny fambolena kakazo sy ny fikarakarana ny tontolo iainana, ka okary ampiasaisika izay talenta sika rehetrarehetra anavozasika an'izay tranobe iombonana izay. Tenyizao raha voakolokolo sara tokoa ny fiainasika, ka nahay ny tantana sy ny karakara sika dia aheno an'Andriamanitra rehefa tonga ny fotoana, sara izany ry mpanompo, sara sy matoky, noho izany natoky tamin'ny kely dia ataoko mitantana ny be anao miraha mifaly amin'ny tomponao. Engany isika mianakavy miainga avy amin'izao sinoda izao mba ho tanteraka amintsika tokoa izany tenin'Andriamanitra izany amin'ny fahitasika teny izao ny fiovampenitra mahery vaika, entiny fahaizasika mandray atanana ny eglizisika, ny fiainasika, ny firenesika, izay fantatra sika fa mandalo fotoany sarotra ankehitriny. Ry kristianina havana, okary ny fitorisika ny eva
evanjely ny vaovao mafana dia ho tanteraisika amin'ny lalan'ny fiainantsika, amin'ny lalan'ny ireo fanomezan'Andriamanitra sika, izany hoe io fiainantsika io no hanambarantsika fa Kristy mpiarabelona isika, ary izay lelazaisika hoe fahaizana mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ka aoka sy ho tahaka ilay mpanompo rasy voalaza ao amin'ny evanjely sika, fa kosa noho ny fahatahoran'Andriamanitra dia iesika isika sy tahaka azay sy niesika, fa kosa ho tahaka n'ilay mpanompo mahatoky araka nylazaisika teo, mpanompo mahatoky sy sara. Ka raha tonga izay fotoana izay dia ho hita fa tena Kristy mpiarabelona isika, tian'izao sika zany dia afaka mivelona an'izay fiainako avy izay, ary izay no asambarana amin'ny finoana, ary ao amin'ny eokaristy indrindra no tena ivelomasika an'izay, ary izay no mahatonga asika rehefa mifarana ny eokaristy hitantana ny diasika ny kristy, ka zary fiainany eokaristika ny fiainasika, ary io no amboarany fanoharana io, zany hoe ny talenta sika izay natolotra asika tamin'ny fanolorana dia zary mivelatra bebe koa, ka fahasoavana ho anao sy ho an'ny hafa, ary dia izay no asambarana. Ry Jesosy Tompo, ampianaro ary zahay ahy ampiasa ireo fanomezana nomen'Andriamanitra anay, hoentinay anasoan'ny hafa. Sy say manao vevery ny aina nefa izay matetika noho ny mavozo matahotra manjaka loatra koa ny fitiavatena, ny fielona, ny fisarambelasi, ka ireo fanomezana nomenao, ireo talenta anananay dia matetika toy izay entinay anasoavana ny hafa, dia sy hainay ny mampiasa azy noho ny fitiavatena, noho izay tahotra, noho ny ainamaso. Kampio ary zahay fa indrindra amin'izao sinoda iranay manatanteraka izao, fa indrindra amin'izao fizanonana fahatelo izay anatanterahanay ny teny faneva hoe fianakaviana eglizy kely mifampisimbana ny fanasoa mikasaka ny soimbona, ka ho tanteraka tokoa ny izay fahaizanay mifanasoa izay. Ampio zahay anao ny asanao, ka amin'izay ivelona ao amina ao izahay, ka ianao no anao ny asanay. Aoka zahay sy atahotra izoro amin'ny fiainana andavanandro, ho vavy olombelonao tahaka ny Victoire Soamanarivo, Lucien Boutifachoa, izoro mandrakariva ho famantarana sy hazavana, ary fanasinao an'ireo manodidina anay, omeo hery sy fahasoavana zahay ahy anorona fa sy hoe sanatria andava sy anapotika, omeo fahasahina izahay anorona sy anitatra ny fanjakanao hatraizatraiza, ho voninahitrao ka hoe ho vempanorona fa sy mpandrava izahay, engany ho eglizy olo velomin'ny batemy miombona miara-dalana mandray tanana, ka iraina ho misionera zary tabernakla velona. Aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy voatsika isanandro vaky, tsy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Fandaram-pampianarana iarahanao misaona excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson
teto amin'ny radiofonia. Atsaro ho an'ny sy, atsaro ho an'ny sy.